le ao anatinao dia manjary lasa ohatrany hoe tsy mifankahita amin'Andriamanitra ianao. Nefa izy matoa ny tarika sy ny antso ary ny taonanao ho tonga eto amin'ny fanatrehany a dia tiany mba ho kasena koa ny fiainanao, tiany mba ho vangina koa ianao ary tiany ho karakaraina. Izy anefa tsy hoe tonga dia mikarakara fotsiny fa misy fepetraram-piovana tiany ho hita avy ao anaty a. Dia mety hogakontsika hoe fa maninona Andriamanitra no fa maninona no ataony hoe mety ny toetrako vao ataony le izy. Voalohany a tsy zakanao le izy raha vao tsy eo le toetra. Faharoa mety ho very ianao raha ohatra ka tsy manana an'le toetra meloa ny atongavan'le fanomezana. Nefa ny ao am-pon'Andriamanitra toe-panalo vao fanomezam-panahy zay vao ny zavatra rehetra. Ka na hitomany aritsika ary na dia te hanome anao an'le izy ary ny tompo a dia mifehteny Jesosy tsy hanome anao an'le izy ambara-pahamasaka an'le toe-panahy mampijoro anao a sy hitehirizan'Andriamanitra anao. Amen. Ny lohahevitra androany a dia nampitodrina lohateny hoe miombona amin'i Jesosy a tsy ho resiny tafiotra. Miombona amin'i Jesosy a tsy ho resiny tafiotra. Zavatra anankitelo natan'izany lohateny zany. Misy ny tafiotra. Misy fotoana tsy azonao ialana ny tafiotra. Ary rehefa mijery antsika ny tantaran'i Jesosy niaraka tamin'ny mpianatra dia Jesosy tsy niteny hoe mandehana atao amin'ity lalana ity fa ato tsisy tafiotra. Ataoko ity ary izy mihitsy niteny hoe andao andeha sambontsika amin'ity direction ity, ahoana moa tsy hamantarina hoe izy tafiotra. Dikan'izay ny fiarahanao amin'Andriamanitra tsy midika hoe tsy hisy tafio-drivotra eo amin'ny fiainanao. Ny fahafantaranao ny fisian'izay ny mampiomana anao hifikitra tsara amin'i Jesosy satria raha samy hitranga ny tafio-drivotra aleo mifikitra amin'ny tompo. Matsiaro ilay fanoharana nomeny eo matitoko fafito fa hoharina amin'ny lehilahy manan-tsaina ozy izy zay miaino sy mankatony teny manorina ny tranony amboniny vatolampy. Ho avy ozy izy ny orana, izy tsy niteny hoe anorina tranony amin'ny toerana tsisy orana. Le orana tsy maintsy ho avy, hitsoka ny rivotra, ifofofo fa zay tsara fototra tsy menjera. Zay be marenina ahita olozany fianjerana. Tsotra le izy zay mahatonga antsika mitondra ny be marenina rehetra io natren'Andriamanitra le any anaty io zany a mba ho resin'ny sitrapon'Andriamanitra satria ny tomany ao ambadika io be marenina io a tsy ny voisin ianao, tsy mivady aman-janako akory ary fa ianao ihany. Avy eo vao mety hitomany manodidina satria mety hiparitaka le pression. Fa ny tsara indrindra androany tonga saina io tompo zay avy amiko a ho regleko mba tsy hampijaly ny hafa ny fisiko fa mba ho fitahina ho amin'ny manodidina ny fiarahako aminao. Misy zany ny tafio-drivotra, tsy azo ialana ny tafio-drivotra, tsy maintsy atrehana ny tafio-drivotra, atrehana miaraka amin'i Jesosy. Ny fomba fiatrehana ny tafio-drivotra misy karazany ary misy ilay tena tian'Andriamanitra hiatrehanao azy araka le tena tiany hiatrehanao azy. Tsika zany tsy miatrika tafio-drivotra amin'ny herin'ny saintsika hoe tiany tiako hiatrehana azy, fa misy a teny fandaminana sy fitarihana efa napetraka Jesosy hoe raha tsy maintsy hitranga le tafio-drivotra dia ohatr'izao le hiarahanao amiko. Tsangana ny tanan'izay maheno hoe anankiroa zao no nanehoan'i Jesosy ny fomba fiatrehana tafio-drivotra dia hanazava aminao hoe inona io tafio-drivotra eo. Satria ny tsy fahafantarina le tafio-drivotra koa dia tsy hita zay hiatrehana azy, izy ary tsy fantatrako. Dia aleo fantarina amin'izay ianao mahafantatra hoe ay le nitranga tamin'ny efa izika izy zany. Dia misy karazana réaction andrasan'Andriamanitra avy aminao. Ny réaction andrasan'Andriamanitra rehefa misy tafio-drivotra dia ianao tsy tafasaraka aminy. Zany hoe io tafio-drivotra mitranga eo amin'ny fiainan'ny kristianina io zany dia manana programa ampisaraka anao amin'Andriamanitra. Zay no mahatonga antsika miverina ao amin'ny fiombonana. Tsy teny resaka union loatra aloha fa le omaly rehefa teny efa teny efa alleluia fa hiverina communion aloha. Avy ao amin'ny communion ianao no mandray lesson fa tsy tokony hisy zavatra ampisaraka anao amin'Andriamanitra. Lesson communion zay.
Ninina mitranga eo a tokony ho vitanao ny manasaraka ny safidinao hiaraka amin'Andriamanitra sy ny zavatra mitranga na ihany koa ny zavatra tsy mitranga. Eo aloha zany ny deparantsika andro amin'ny maraina. Ninina ny tranga amin'ity taona ity manao afanamby tompo tsy ala aminao a. Ho avy ny valim-bavaka tsy ala aminao a. Tsisy valim-bavaka mihitsy. Tsy hoe tsy amena fa tsy ala aminao. Enao tsy afaka lavinao amin'ny finoana zany hoe tsy tiako zany. Hiatry zany satria hampianatra anao Andriamanitra. Le izy zany dia tsika zany tsy anao izay tiantsika hoe tsy tiako zany na tsy tianao ary zany hampianatra anao Andriamanitra hoe azankinina ny valim-bavaka ny fiarahako aminao sy ny fiarahanao amiko. Tsy asoa amin'ny fiainam-panahinao ny hoe valim-bavaka isan'andro egalina eto amiko mandrakariva izy ka ny maha eo azy tsy miankina amin'ny zavatra mitranga ary tsy miankina amin'ny zavatra tsy mitranga. Ao a tsy hoe tonga masikitsika efa mila azotsika izay aloha fa manjary lasa mamita tena ianao hoe mandeha tsara amin'ny fiainanao dia tena miaraka amiko ny tompo. Iny amin'izay ilay tafio-drivotra tsy miaraka amiko izy fa nijanona any bypass. Ya any izy satria misy olona manana azy any. Fa etiko izy andro amana satria etiko misy olona manana azy. Tandremo izay fotom-pisaina izay. Fa Jesosy afaka mangy anao eo amin'izay toerana misy anao. Anankiroa no isehoany le fomba fiatrena tafio-drivotra. Le voalohany Jesosy tao anaty sambo dia nifoazy ny mpianatra. Dia averiko indray le lesona. Ny feo amin'ny tafio-drivotra tsy nanaitra an' Jesosy fa ny feo amin'ny mpianatra namo azy no nanaitra an' Jesosy. Zany hoe ny tafiotra zany tsy rarahian' Jesosy fa ianao andro amin'ny maraina rarahian' Jesosy. Indro kely rehefa mifoazy ireo Jesosy dia zao ny tenen'i Petera miresa amin'ny tafiotra. Toy Jesosy za raha foazonao aza vela aza terena hiresaka amin'ny problemanao fa mba tia resaka aminao azafady. Tsotra zany réaction Jesosy azafady aloha. Matoa ianao mamoa an' Jesosy tsy ampiresaka an' Jesosy amin'ilay problème fa matoa ianao hamoa an' Jesosy dia satria ianao mihitsy no te hiresaka aminy. Amen. Dia bon efa mifo moa zany ozy dia bon efa mifo ihany nareo tsy dia resaka amiko dia atsahatra io tiafotio fa tsy zay tiako a. Dia be dia mpianatra fa inona le tiany dia ao Matthieu 4:12 aloha averiko vakina izy anaran'i Jesosy. Matthieu 14:24-32 naran'ny tompo ary rehefa mby teo ampovoan'ny ranomasina ny sambo kely tamin'izay dia natopatopa ny alin-drano izy ary nitoain'ny rivotra fa tamin'ny fiambenana faefatra amin'ny alina dia nankeny am-pianan'i Jesosy. Nitsangatsangana teny ambony ranomasina ary no nahita azy nitsangatsangana tambony ranomasina mpianatra dia raiky tahotra ka nanao hoe matotoa io dia niantso izy no nitahotra. Fa Jesosy niteny tamin'ny miaraka tamin'izay hoe matoky fa za ihany aza matahotra. Tononkira samihafa io. Alleluia. Ny any ambony samy teny hoe matoto. Ny Jesosy matoky. Fiombonana ampitovio amin'izay ao am-pon'Andriamanitra aloha ny ao am-ponao. Ny zavatra mampatahotra zany tsy tokony hampatahotra fa tokony hamelomanao fahatokiana an'Andriamanitra. Raha vao mandre zany ianao hoe ohatra ny matahotra zany dia siny zay fa tokony hiverina ianao atoky an'Andriamanitra. Tena kekinao aza matahotra hoe matoky an'Andriamanitra hoe avy ireny fandrony aza matahotra hoe matoky an'Andriamanitra. Avy ireny fanteniny aza matahotra hoe matoky an'Andriamanitra hoe. Naran'i Jesosy matoky fa za ihany aza matahotra. Ary Petera namaly azy ka nanao hoe tompoko raha ianao ihany dia asevy manantona any ambony rano eto tsisy resaka tsony hoe raha ianao ihany io atsara aloha ny tafiotra dia makeny aminao memiova. Iresaka momba le tafio-drivotra rehefa avy eo fa eto ny fifantohanao tsy any amin'ny tafio-drivotra kanefa adidiko ny tsy maintsy mampahantatra anao hoe ohatr'izao ny endrika isehoany le izy fa tsy any ny fifantohanao maily fotsiny ianao hoy io le izy fa tsy any ny sainao fa any amin'i Jesosy.
Asef manantona anao ny ambony rano ary Jesosy manatono dia nidina niala tamin'ny samykely Petera nandeha tambony rano anantona an Jesosy fara nahita ny rivotra izy dia natahotra ary raha vao niletika izy dia niantso hoe tompo vonjeo ary naninjitra ny tanany niaraka tamin'izay Jesosy nandray azy nanao tamin'ny hoe rikely finoana nahoana niana any ianao ary rehefa niakatra teo an-tsambokely izy dia nitsahatra le rivotra. Iverina amin'le teny hatramin'ny voalohany tsy maintsy hisy ny tafio-drivotra. Ataovy azo antoka fa miaraka amin'ny Jesosy ianao miatrika an'ilay tafio-drivotra. Jereo teto fa raha tsy tonga teny amin'i Jesosy Petera niaraka tamin'i Jesosy, niarana andeha tamin'i Jesosy, nentin'i Jesosy, zay vao nitsahatra ilay tafio-drivotra. Zany hoe ao ambadiky ny tafio-drivotra te handringana mpianatra, misy programan'i Jesosy te hampifikitra anao aminy. Le voalohany mibaiko tafio-drivotra ary mampitoetra fiadanana ao aorianany tafio-drivotra milamina. Tsy mampanina mety ho zay ny fanombohan'ny fiarahanao amin'Andriamanitra. Fa tsy mety raha mijanona eo amin'izay dingana misy zay ianao hoe tompo raha misy ianao ataovy milamina ny tokantranoko, tsy mampanina. Mety efa tafanao an'izay vavaka zay ianao, tsy ho metsiny ianao. Fa raha 20 taona teoriana mbola zay ny vavaka ataonao dia tsy mety tsony amin'izay. Satria misy dinga mpitombona iandrasan'Andriamanitra anao. Ratsy zany dia averany mamanao ianao dia minono. Amin'io angezanao io zany ho an'izay mbola vela zany mama dia makany amin'ny bebe zany ianao. Bebe ahoana anaka nono na bebe ary mety antso pasteur pasteur eto ambavaka fa hafahafa zany tanao tena akaikinao misy zavatra nanomboanao hoe mampimebe raha vo iverenanao hoe azo anomboana zany io dingana hoe Jesosy il est problème, Jesosy il est problème. Tena akaikinao azo anomboana zany hoe fa tsy zay lavy eny foana hoe le faharoa amin'izay mantsy hitako Jesosy tsy tanaty sambo, tsy te ozongozonino sofoazonao izy. Ianao rery amin'izay anaty sambo, izy dia anaty tafiotra. Halleluja. Kiza nofoazona anaty sambo eo, izy ankorontaninao eo. Hoy Jesosy tsy azonao korontanina fa raha te hilamina ianao makaty amiko. Ampianatra amin'izay Jesosy. Azan-kinina amin'ny tafio-drivotra amin'izay ny fanatonanao an Jesosy. Manomboka hitriny amin'ilay pratika amin'izay tsika. Aty amin'ilay communion zany tsy miandry tafio-drivotra mitsahatra ianao vao mahatsapa fa eo izy. Fa ao anatin'ilay tafio-drivotra misafotofoto mihitsiny no mianatra ianao tsy mametraka fifantohana any amin'ilay tafio-drivotra fa mianatra ianao mametraka ny fifantohana any amin'i Jesosy. Dia rehefa tonga eo amin'i Jesosy ianao izy amin'izay no mitondra anao, zay ilay union. Dia rehefa mitondra anao izy dia mitsahatra ho azy indray ilay tafio-drivotra. Zangana ny tena izay maheno hoe ndao ary inona ilay tafio-drivotra? Anankitelo ny endrika isin'ilay tafio-drivotra io araka ny filazan'i Jesosy ary anisan'ny programan'ny tafio-drivotra dia ny ampisaraka anao amin'Andriamanitra. Anisan'ny fifantohanao anaty fiombonana dia ny fitandremanao tsy hisaraka amin'Andriamanitra ninina hitranga ninina hiseho. Ampahirezona akaikinao io zavatra mitranga androany io zao hoe manana programa miafiny io hoe ampisaraka anao amin'Andriamanitra hoe. Dia rehefa fantatrao izay programa izay hoe dia miomana ianao hoe tsy hisaraka amin'Andriamanitra. Ao Joba 3:20 ny anaran'i Jesosy. Ainganao ho eny amin'ny rivotra ka alefanao andeha ary le voninao amin'ny tafio-drivotra mifofofo ho tsinitsinina. Mamono ny tafio-drivotra fa mamelona Jesosy. Romana 9:5 ny anaran'i Jesosy. Iza no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Zay fanontaniana zay le fanontaniana apetraka rehefa miatrika tafio-drivotra tsika. Ary io voalazan'ny Romana 9:5 io. Iza no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Ampiko kely, inona no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Fiakaran'ny frena taxi be. Tafio-drivotra kely zany teny.
sodrivotra kely mitsoka zany teneniko zany fatra indray raha vao manomboka hoe mangatsika amin'ny fo dia ny fahatongavana eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ny manomboka mihena dia tehiteny hoe efa manomboka tafidrivotra izay akalaizy ne pastera na zay famalinao zay dia efa tafidrivotra hoe ka le izy ary ne pastera tsy manentana hoe tongava foana manaitra fotsiny arao akaiky ny fanoloran-tenanao fa dia za pastera reko mihitsy ny hoe me mandroso ny fitiavako ny tompo indray mandeha isaky ny roa taona zao manatrika selula any amin'ny centre isaky ny sabotsy maraina noho ny amin'ny andraikitra me akaiky ny tompo alleloia samy manana aleloia ihany koa moa zany za tsy miteny hoe makeny makeo fanatrehan'Andriamanitra fa arao akaiky ny fanoloran-tenanao anisan'ny tsaroko tamin'ny herinandro ambony ny natongavako voalohany tato amin'ny tiasa fanompony ty tsy hanao fanompona fa iainy teny dia rehefa midiny fotoana dia ohatry mitady ovy zay dia mila verina aingana fa ny etaetanao andrehan'Andriamanitra miteny aminao tsy tokony ho tapaka na hiena fa ahoana ngaty oviny ty sekoly ty ny tapitra pastera rehefa tonga ny mira ho any landro Jesosy ary tapitra miaraka amin'izay koa ny fahoriana sy ny ady zany hoe izy foana zany ty sekoly ty ambara-piaviany Jesosy amin'ny mampapakatra azy zay mahatonga ny antsika tsy mandeha par module hoe navita 3 volana ianao dia navita 2 taona fa isan'andro amin'izay fotoana tendreny Jesosy dia misy fitoizam-pampianarana saintsaina ane hoe promotion 2012 ianao hoe 2013 dia efa mpamorona ianao mihoatra no fagagano mantsy Jesosy 2014 fagaganona zany hoe promotion efa to dia efa tranainy be sady zany vao 2012 fotsiny mbola tsy nisy akory mifanotronana Jesosy ny ilainao communion union la retraite taraiky be zany le promotion 2012 zany raha eto ianao zo eto ataovy promotion androany ianao fa tsy promotion 2012 alleluia toy izy tsika ary ny fianarana Romana toko fa 9 raisitsika amin'ny 9 amin'ny telopolo ka hatramin'ny 9 amin'ny telopolo araka io voalazan'ny Paoly eo amin'ny aran'i Jesosy matoky fa na fahafatesana na fiainana na anjely na ireo fanapahana na zavatra ankehitriny na zavatra ho avy na hery na ny ambony na ny ambany ninonninona amin'izao zavatra arehetra zao dia tsy ahasaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay ao amin'ny Kristy Jesosy tompontsika tsy tokony izy zavatra ampisaraka anao amin'ny fitiavan'i Kristy na inona na inona reto le karazana tafio-drivotra mitrango amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona verintsika eo amin'ny obolana toko fa 3 ndray andininy fa 9 ka hatramin'ny andininy fa 10 obolana 38 à 10 minaran'i Jesosy ampanalaviro any zavapoana sy ny lainga aza manome alahelo na arena io zao dia efa tafio-drivotra anankiroa io ny alahelo na mifantrana sy ny arena mahavariana raha ny lojika maha-olona dia hoe ny fantrana ny tokony hoe sedra be fa amin'Andriamanitra ny arena be omeny anao koa mbola sedra ho anao koa dia iverina amin'le teo satria ny antony tafio-drivotra mety ampisaraka anao amin'Andriamanitra reny rehetra reny raha vao tsy fantatrao le programa ary raha vao tsy matotra tsara le fifikiranao amin'i Jesosy ny fisiany tafio-drivotra mitsoka zany dia maika tokony hanamafisanao orona ny fifikiranao amin'i Jesosy ny valin'le examen zany dia mifikitra amin'i Jesosy ny sujet-ny examen zany dia hoe hitsoka ny tafio-drivotra ny valin'ny examen hifikitra amin'i Jesosy ny atao amin'ny tompony reto tsotra be fa misy olona aloha rehefa tenena hoe hitsoka ny tafio-drivotra dia mitady valiny hafa izy ahoana ny ampitsahatra tafio-drivotra nefa ny teny ateo fa tsy fampitsarina tafio-drivotra ny valiny fa fifikirana amin'i Jesosy amen aza manome alahelo na arena fano amin'izay anjaranina sahaza hoa fandrao raha voky dia andaka anao izy amoa Jehovah ary andrao raha tonga malahelo dia angalatra ka anamavy ny anarany Andriamanitra aza manendrikendrika ny mpanompo amin'ny tompony fandrao azoniny ianao ka ahazo eloka rehefa le misy alatra be reny
na mety hoe sendra oatranonao na mety hoe ren'le fandrobana be tampoka mitrangana hita amin'ny fireneny reny dia misy fotoana mavesatra be no atao dia malahelo ianao ny amin'ny fisian'ny mpangalatra fa nyrektifien'Andriamanitra kely ato anatin'ity teny ity hoe ianao malahelo mpangalatra fa ianao koa tokony malahelo mpanan-karena manamavo ahy. Mpanan-karena mirehare fa nanan-karena tamin'ny herin'ny tenany izy ary manao défi hoe tsy isy zany Andriamanitra tokony hitovy ny vesatra ao anatinao hoe ndry very zao reny mpangalatra reny raha vao tsy mibebaka dia very koa ilay mpanan-karena manao tsintsinan'Andriamanitra raha tsy mibebaka. Ny tena marina moa zany tsy vola very zany problèman'ny tompo e. Tsika zany mbola ao anatin'izay miadevitra amin'ny tompo tena tsara kosa zao tsy rety vola be very ajanoko io zay resaka izay dia mampahery ny tompo hoe aza malahelo ny amin'ny vola very malelovany amin'ny mpangalatra sanatry very raha tsy mibebaka. Zany hoe le rectification ataon'Andriamanitra zany ny antony ninona manjavony eo rehefa mety mifo ain'Andriamanitra ataony manonotra sy mamerina niny avy 5 eny avy 7 eny avy 10 eny tsy any amin'le kajiny ny olana fa any amin'le fo. Ka eto zao andro marina zao mety misy olona tena mararary mihitsy fa ny zavatra nesorina teo amin'ny fiainanao ataovy mararary mihoatra noho izay ny fonao miatrika an'le olona naka sy nandroba na nangalatra mba fan'Andriamanitra mahazo aina miara-miasa aminao fa vitany ny manonotra izay rehetra very teo amin'ny fiainanao. Olona efa voaroba trano tia mampahery anao ty amin'ny anaran'i Jesosy. Courage. Rekoa mitrangatra indray amantarina hoe za tsy amin'ity tany ity foko any amin'ireny koa ny tena any amin'iny fotoana iny fa tsy hoe feno zavatra be ny fiainanao dia tsy ao amin'iny foko. Ongotana kely io vao tena hita hoe tsy ao amin'io. Tsy haiko aloha fa mety samy manana ny parcours fa rehefa miongotra ilay izy ohatran'ny marary kely mbola marary kely zay mila sitranina zany dia hoentiny hatrehan'i Jesosy hoe tompo manary amin'ny mbola taitra. Hitanao izay no mahatsara ilay miaraka amin'i Jesosy ampian'Andriamanitra ianao pas à pas dingana step by step mba ahafahanao tojo eo amin'ilay tena ilana ianao. Voalohany zany aza malahelo ny amin'ny tafio-drivotra manongotra zavatra eo amin'ny fiainanao. Aza malahelo raha misy olona manaiky ho fitaovana tafio-drivotra manala zavatra be dia be eo amin'ny fiainanao. Malahelovo an'ilay olona ary ianao mifikira amin'i Jesosy. Wow! Androany zao fanafody be anankiroa zany to dia raisika andro maraina, ray maraina, ray atoandro, ray hariva. Ny anankiray tsindrony. Voalohany ny toeran'ny alahelonao, tena kaikinao ny toeran'ny alahelonao hoe dia ampahereza izy misy mahatsara ny ianao mora malahelo io hoe fa le toeran'le alahelo ny diso hoe aza malahelo entana very hoe malahelovo mpangalatra very hoe ao misy mpangalatra be dia be zany mendriky ny hanomezanao alahelo tokony hanoloranao alahelo izy andro amarena dia ahoana zany reny olona reny Jesosy raha ho avy amin'ny sivy ianao rehefa avy eo zany zao no tokony saintsainao fa dia inona zao nataoko raha mipoaka amin'ny folo le izy le zavatra saintsainao mihitsy ndo hitsitsika eo anatrehan'Andriamanitra sy ny fanatrehany. Alleluia. Lesona faharoa fanafody faharoa ninona mitranga ninona tsy mitranga ny fiarahako amin'i Jesosy tsy miankina amin'izay avereno ninona mitranga ninona tsy mitranga ny fiarahako amin'i Jesosy ataoko maro-potitra. Amen. Zay mahatonga antsika ampianaran'Andriamanitra tsy hiaraka aminy satria misy zavatra tiantsika handeha eo amin'ny fiainantsika. Tsy hamaritra ny fisian'Andriamanitra sy ny fanatrehany amina zavatra mandeha eo amin'ny fiainantsika. Ataoko ty ary niaraka tamin'i Jesosy mivantana zao mpianatra fa tsisy sakafo. Niara-noana teo daholo ny mpianakavy. Ary lisy tsy Jesosy nikaly rery. Dia nareo mifady anina. Fa niaraka teo daholo zany hoe ty fiarahana amin'i Jesosy ty zany tsy confort. Fa ty fiarahana amin'i Jesosy ty communion. Ao anatin'ny haitsika eo zany misy zavatra tian'Andriamanitra tena hoe voahintsy tafasaraka tsara amin'ny tany. Fa tsy mety amin'ny fiainam-panahintsika ny hoe
voninahitra n'Andriamanitra zany fa tena mety daholo ny fiainana tamin'ity tapataona voalohany ity renay mihitsy hoe eo Andriamanitra. Dia misy olona zany manatrika eo ny anazy tena tsisy mety daholo tamin'ity tapataona voalohany ity dia ho tonga saina izy ary tsy niaraka taminay zany Andry eny Andriamanitra moa zany tsy miaraka misahirana lasa zay ny lesona voaray satria diso ny fandraisanao le fiarahanao amin'Andriamanitra. Anankitelo ny endrika isehon'ny tafio-drivotra. Voalohany tafio-drivotry ny harembe, tafio-drivotry ny fahantrambe ary tafio-drivotry ny restauration. Rehefa misy zavatra zay tafaverina amin'ny laoniny, marina fa faly ny zanak'Andriamanitra fa miverina amin'ny laoniny le podika sy rava sy le tsita fa iny fotoana iny mbola tafio-drivotra mitsoka sanatry ampisaraka anao amin'Andriamanitra. Zany hoe ny zavatra rehetra zany tandremo sao ampisaraka anao amin'Andriamanitra. Ohatrany ahoana ny endrika isehon'ilay tafio-drivotry ny fahantrambe. Ozy izy le obolona vakitsika teo raha tratry ny fahafoanana na tratry ny tsy fisina ny olona anankiray dia alay-panahy angalatra izy ka hanamavy ny anaran'Andriamanitra. Ao anatin'io tafio-drivotra io le misy zavatra esorina eo amin'ny fiainanao, misy zavatra tsy mandeha, ohatrany maimaina lavo zany, ohatrany tsy hitabe niany. Dia teteny aminao fa possible efa tafio-drivotra izay mitsoko izay. Dia ao anatin'io mila fantatrao ny réaction. Ny réaction anao tsy hoe miala ny fahantrana, tsy izay. Fa ny réaction anao miaraka aminao foana Jesosy. Tsy avy amin'ny zavatra misy, tsy amin'ny zavatra tsy misy ny tserahako aminao. Io tsy misy olona miteny saotra Andriamanitra fa tsy anatin'izay ao anatin'ilay faharozana ianao. Azafady. Teneno akaikinao tandremo misaratsaraka amin'ny Jesosy hoe Abakoka 4:7-10 ohatrohatr'izao ny fiaingany anaran'i Jesosy fa na dia tsy mamontsy naza ny aviavy, tsy misy voany voaloboka, na dia mahadiso fanantenana aza ny oliva, tsy mahavokatra hohanina ny sa, na dia vonoana aza ny ondry eo amin'ny vala ary tsy misy omby eo am-pahitra. Dia misy toany eo fa zaho izy mbola hifaly amin'i Jehovah. Olona efa voaofana hiatrika tafio-drivotra ary nahavita ny fehifo na ny fehitena tsy anakamba na ny fifaliany amin'Andriamanitra amin'ny zavatra mandeha na amin'ny zavatra tsy mandeha. Zay mahatonga le mifaly mandrakariva. Josefa zao niatrika an'izany. Tao anatin'ny ray mpimaso ny foanana daholo momba azy. Tsy zanaka tao an-trano intsony izy, lasa andevo. Tsy zanaka tiany dadany intsony satria tafasaraka tamin'ny dadany. Tanana tsy zatra nandray ravindena. Ny vatan'ray mantony mihitsy lasa nroboka tanaty kanalina ny Farao. Azaveko anao angamba izy ohatrohatr' izany. Fa nafinahitra ry havana tsy niala tamin'Andriamanitra Josefa. Ny zava-dehibe zany tsy le ho tantaraina hoe dia tena loza reny nanjoan'ilay zalahy. Zalahy tsy te hiatrika ohatr'izany. Tena akaiky anao aza matahotra hoe tsy hiatrika ohatr'izany ianao. Dia ampahirizy izy fa hafa mihitsy le anao hoe tena sambatritsika reto mahainao an'izany fampahirezana satria tena mieritreritra hoe sanatria rehefa tenenina hoe ohatran'ny Josefa tsy amen. Tsisy idiran'izay ka hiatrika ianao ka. Zay ny Josefa hafany ianao. Satria ny objectif an'Andriamanitra anankiray. Enao ahatsapa fa tokony hiaraka aminy, tsy misaraka aminy. Zay mitranga eo mitranga fa Jesosy miaraka aminy foana. Alléluia. Mety hitenina zao hoe ny problème angamba le sambo no amafisiny. Eto zao misy manao vavaka anatsara sambo. Fa titeny aminao fa namiova ry sambo io misy foana ny tafiotra. Le izy pasteur mety le sambo mandeha amin'le voile mihitsy mora tratra ny tafiotra fa ny angatahako amin' Jesosy io sambo mandeha motera. Mitombo anankiray le tafio-drivotra hitranga maty motera eny ampovoan'ny rano. Tena kikinao aza mitsokady hoe
dia aza miala amin' Jesosy hoe avereno aza mitsokady hoe dia aza miala amin' Jesosy hoe Josefa niatrika an'izany foana ato anatin'ndray mpimasy daholo ny fiainany rehetra ny dignité ny heveriny rehetra hoe mifoanana fa zavatra nafinaritra tao anatin'izay endrika fahafoanana izay avy any amin'ny prince izy lasa esclave nanao amen izy amen na teny nomen'Andriamanitra vao vitany amen lasa esclave ka ty amen tika zany anetsika an'Andriamanitra atateraka ny teniny tsy amin'ny eritreretinao zay amin'izay communion manaiky ianao fa zay fitondran'Andriamanitra ny mety fa tsy le kajy masaka ao anatinao hoe voaraika avy aminao Andriamanitra fa hitantana vary betsaka ny tanako alleluia ary ohatrany efa mangididy satria mety tsy vary ihany hainao dika le mangididy ny tanany ho ampivarotra tongeta za mijerijery ary fa hainao dika zany ohatra mangididy ny tanaka finonompoana zany fa na mangididy hatramin'ny lamosiny ary rehefa tsy ho avy eo Andriamanitra sy ny fahamatsiana kokory fotsiny io fa manazava hoe zany ny teny fikasana voarainy mety ny saina zao i Josefa hoe mino fa izy fampahitana fity hitranga manomboka isy olona ampiasain'Andriamanitra dia anome any tanimbary be dehibe dia vao hiteny to dia manaiky daholo ireo rahalahiko ireo satria olomba ositra lehilahy an'Andriamanitra hozy Andriamanitra ataovy tsara ny kaja rehefa tonga eo tsy izy idirana ny kajin-drangah eto sa misy olona kajin-drangah sy kajin-dramatoa dia miarabanao fa rehefa tena ankinina amin'i Jesosy io ny kajiny no ataony eo fa tsy ny kajinao hozy amin'izay Andriamanitra Gabriel vazivazy ty fa tsy anaty baiboly fa mba anazavananao ny asaribidiny fitondran'Andriamanitra dia teny amiko renao hoe aiza anaty baiboly misy an'izany tsy ao le izy fa illustreko le izy hozy Andriamanitra ohatrinona ny firemaka any Egypta dia mamaly anjely lafolafo satria mbola tsy vita ny lala mikidana hozy Andriamanitra aloha ampiasaintsika miara-miasa masoa ny zavatra rehetra navela n'Andriamanitra ho amidy ho andevo sady tsy nandofo rehefa tonga dia amampandevo azy netin'le tompo mividy azy any Egypte ny zava-dehibe tsy le mode de transport fa ianao arrivé ka le izy drandray ohatrany tsy tianao hoe aza mifanandevo fa ny zava-dehibe tonga any ianao tsisy manandevo anao ny eto fa le lalana ny resako hoe aza taitra aza etreta hoe ahita fity ohatra aza saintsaina kory zay fa maneke fotsiny ho tarian'Andriamanitra fa ny efa rano io any amin'le tenenina aike Andriamanitra ke efa mikady sy mife ary mibaiko ny zavatra rehetra tsy eo amin'le eritreretinao fa any amin'le fahataterahany le ao am-pony ho an'i Josefa rehefa jerevana namidiny rahalana izy fankahalana ane zany fozy Andriamanitra tsy ampy ny fitiavan'i Jakoba hitahiry anao ao an-trano tanteraka ny teniko tsy maintsy avelaka hitranga ny fankahalan'ny rahalanao anosika anao any amin'ny fahatateran'le teny zay nomeko anao fa raha Jakoba no anontaniana tsy andefanao any Egypta izy raha hiteny zao Andriamanitra hoe Jakoba eny tompoko zanaka ao anankiray alefa any Egypta Robena alefany Robena tena kaikanao tsy communion zao zay hoe ny communion zao dia hoe izy amin'ny zareo ny tianao alefa akoatran'ny Josefa tena kaikanao tsy communion koa zao zay hoe tsy haiko azonareo ve le izy fa raha nanontany zao Jakoba dia namaly Andriamanitra Josefa nefa Josefa tsy le tena tiany mahavariana koa Andriamanitra tsy le tsy dia titianao reny no angatahany fa le titianao reny mihitsy alleluia rehefa nangataka ny Isaka koa izy tsy niteny atolory any tenanao tsy tonga dia nisaoty teo ambaravarakely Abraham ty ao anao fozy Andriamanitra Isaka le kely io zaho entiny ozy Andriamanitra tsy mila anao io ny ilaiko ketrika Abraham zao are tsy miteniteny fa saranao tolotro ozy Andriamanitra tsy mila nsaranao ary aza misaraka amiko ianao tsy mila hisaranao Isaka ny ilaiko tamin'ny Job
ndray mpimaso taditsika Jobatoko voalohany, Jobatoko faharoa, ndray mpimaso foana daholo akoatra ny vadiny, zanany, fananany, ny maha izy azy teo amin'ny fiarahamonina. Zavatra nafinaritra na nitranga ary zany teo amin'ny fiainan'i Joba, tsy niala tamin'Andriamanitra Joba. Jesosy koa fantatrao fa niatrika an'izany. Ndray mpimaso tanomboka tao Getsemane, nesorina tamin'ny ministerany, nesorina tamin'ny maha lehilahy lehibe azy, natao tsinitsiny izy, nesorina tamin'ny mpianany. Fa nafinaritra hatramin'ny fiafarany ny lalan'ny famonjena teo amin'ny hazo fijaliana, eny fa na dia Andriamanitra aza niala taminy, ohatrany hoe nesorina tamin'ny Andriamanitra, satria naka ny toerany nofo, naka ny toerantsika izy tamin'ny manofo amandra azy, dia nafinaritra ry havana fa tsy mba niala tamin'Andriamanitra Jesosy. Tafio-drivotra faharoha, asiako entso mihitsy eo amin'le faharoha. Tafio-drivotry ny harembe. Zay ny teneniko anao, raha tsy tafiditra tamin'ilay anankiray ianao, aty ianao zany. Olona miaina fahafenona zay atao mety zay eritreretina mitranga zay tiana hovidiana azo. Eto misy miteny raha mba zaza zany, hoavy viteny ianao zany za matahotra. Fa etsika mianatra tsy any amin'izay ilay izy hoe ireo amin'izay ne ianao zany mampimebe re teny hoe tompo ampandalovana zay tafio-drivotra izay azy satria ianao zany te hitan'ilay harembe aza fetsifetsy ao. Tafio-drivotra foana ny anarany iny na tsisy ninona ao na feno zavatra. Ozy Andriamanitra hoe zava-dehibe anao mifikitra amiko ka fahitako anao io ianao tsy mila sedraina amin'ny zavatra be dehibe amin'ilay tsisy ninona mampety anao io. Satria le sedra ny zava-dehibe fa tsy le lalana. Tandremo zany fetsifetsy hoe reko tamin'ny tenina voamaraina tompo fa misedra amin'ny harembe ianao. Volona ny sedrainao amin'ny harembe. Ty manino te ahita le harembe zany. Aleo Andriamanitra ny mandanja hoe ty ny zakanao. Aleo Andriamanitra ny mamaritra hoe ty ny vitanao. Aza mangataka sao tsy io zakanao. Fa Andriamanitra ozy izy ny 1 Corinthiens 13 1 Corinthiens 10:13. Fa Andriamanitra ozy izy mahatoky fidélité ka zay mitranga eo amin'ny fiainao dia efa nilanjainy fa hitany fa zakanao. Tena akaikinao io manjoanao io zany hoe teneno izy tsoroko aminao hoe fa tsy zakako io hoe fa zakanao io hoe. Dia zao koa hoe io hitanao manjoana io hoe tsy ho zakanao mihitsy io hoe fa zakako io hoe. Zay mifampazaka eto araka izy hiteka mahafon'ny tompo ary aloha. Zay mahatonga antsika tsy tokony hampitaha foanan'Andriamanitra mihitsy ny esprit de comparaison. Tsy mapety mihitsy zany hoe ianona manino, ianona makany ananina, ianona manano manao ohatr'izany foana, tsy atrehony ianao dia mifalia miaraka amin'ny Jesosy eo amin'izay misy ianao. Fantaro ny lesona fa eo amin'izay misy ianao io te hitanao hifikitra amin'ny Andriamanitra. Zay ny lesona andro amarena fa tsy hoe za koa te ho, tsy te ho le izy fa mifikitra. Tafio-drivotra ny harembe ny loza anatin'ilay izy mantsy dia ozy izy le obolona toko fa 30 vakintsika teo fandrao raha voky dia handao dia handa ka hanao hoe iza mo Jehova. Samy manana ny olana trehany zany na ny tsy manana na ny manana, satria samy ozongozon'le tafio-drivotra amantara an'Andriamanitra fa tena mifikitra aminy io olona eo. Josefa tena niaina fahavokaram-be izy taorianany fiantsona azy avy any amponja amaolana avy amin'le vahaolana napetraka Andriamanitra ao anatiny zay tsy nisy tany amin'ny hafa. Tena kaikinao misy zavatra ao anatinao hoe tsy misy any amin'ny hafa le izy hoe dia miara amin'Andriamanitra hoe amoan'Andriamanitra an'izay ara-potoana hoe. Josefa zany tsy nila ny teny hoe mpandika nofy, mpandika nofy, mpandika nofy matianina miandry ianao toerana misy anay aty amponja. Fa tsy niteny izy. Rehefa misy nofy amin'izay tsy hita izay anaovana azy na ampiasa n'ity fomba rehetra ty amin'izay ny mpanao maziry rehetra tao amin'ny Farao nitety
tena nirakotra lamba mainty napiretina ny labozia hozy ny olona fa tsy hoe za fa nanao an'izany fa eo enao eo fa tsisy nofo mivaly zany eo satria Andriamanitra efa manomboka apitodika an'izao rehetra zao any amin'ny fataterany sitrapony. Josefa amin'io any amponja tsy manisa andro manomboka efa makafy ny fanatrehan'Andriamanitra na dia ao amponja aza. Tonga amin'izay fotoana any aminao no valiny. Josefa tsy taitra tsony. Hay mety rarapitso tsy maintsy androany. Hay zay dia zao sa rehefa zao dia zao tena kikinao rehefa tsy mahataitra anao tsony io dia tonga dia teneno izy raha vao mahataitaitra anao io miandro fotoana. Tonga amin'izay fotoana en promotion na mazava teo amin'izay Josefa manendre lehilahy manatsaina makatsia makary makato mavita an'izao dia nozy izy Farao ahita lehilahy manatsaina toa anao avy aho izy nanomboka teo amin'izay verina amin'ny lolony dolo amin'izay le zavatra be dibe resaka harena nresako aloha. Tonga dia lasa prime ministre, tonga dia nahazo kalesa, tonga dia nahazo vady aleloia, sady mahazo poste eto amin'ny firenena, mahazo fiara, tarika ankizy, tsy haiko raha azonao hoe tonga dia feno zany fa nahavariana reto mbola tsy niova ny kabarin'i Josefa fa za manambara aminareo fa raha te ho velonareo mba atahory an'Andriamanitra. Vitan'i Josefa niatrika le tafio-drivotra tsy nisy nininina. Vitan'i Josefa niatrika le tafio-drivotra feno nininina. Tsangana ny tana zay maheno Job. Tamin'ny Job mbola tsy voasedra niaina fahafenony voalaza mihitsy hoe izy mmpanan-karena indrindra tany Antsinanana. Job 31:1 naran'i Jesosy nampanekeko ny masoko ka toka ahoana indray ny fijery zazavavy tsy nijangajanga nefa mpanambola. Nefa nisan'ny problema mpanambola vao vola ny azo zavatra hafa vo la dia hafa ny tadiavina. Fa Job nanana-karena be ary izy nanaja ny vadiny, nanaja n'Andriamanitra tamin'ny voady nataony tamin'ny vadiny. Tsy nijangajanga tena kaikinao misy fijoroany zay hoe tian'Andriamanitra ho hita hoe eto zany tsy hoe tsy saraka aminao fa le fijoroany mihitsy ny naneo fa tsy nisaraka tamin'Andriamanitra sy ny sitrapon'Andriamanitra. Job na dia ny foanana sy na dia ny fenona azy toiziko. Job 31:26 raha tahiny anjery ny masoandro raha mirapiratra izy tsy nanompo sampy. 25:5 raha tahiny ny faly noho ny haben'ny fananako sy ny nazahoan'ny tanako harena betsaka tsy ny faly tamin'ny haben'ny harena. 24 raha tahiny nanao ny volamena ho fanantenako sy nanonona ny volamena tsara hoe ry tokiko tsy nitoko tamin'ny volamena. 27 ka vao fitaka mangingina ny foko ary nanoroka ny tanako ny vavako tsy nahatoky ny tananahy ny asa namory volamena. Joba na dia feno volamena aza. Ny tsika indray volamena degrama keliginy dia efa azonareo angamba tsy any amin'ilay volamena sy le grama le izy fa anatin'ilay fo le izy. Jesosy nandritry ny fotoana ny sehoany are-pasoavana sy ny fomba handrainy azy nandritry ny 3 taona nanom-pony tena maika izy ny fikitra sy niankina tamin'ny rainy. Fagagana mitranga mifanasitranana fampahitana fity izy atao dia mety tena hoe nety io amin'izay le tafio-drivotra ny arembe niatrika an'izany koa Jesosy nandritry ny 3 taona fa teny anao fa tsy niala tamin'ny rainy mihitsy izy. Maika izy nanome voninahitra ny rainy foana hoe ny tena miasa ny tsy zahay fa ndraika tao. Maika izy nanome voninahitra ny rainy foana nandritry ny fotoam-pijoroany ny fikitra tamin'ny rainy. Ary fantatsika efa Jesosy alohany miatrika mivavaka, vita asa mivavaka, tsy ity izy. Ny vahoaka faly hoe aiza mpampianatra Jesosy efa mandeha mitokana satria tsy ny fahombiaza ny fitoriana taony sy ny abetsahany vahoaka manaraka ary ny kalitao amin'ny fahagagana mitranga no ampisaraka azy amin'Andriamanitra. Lasa izy mbola mifikitra amin'ny rainy foana. Afaka mbola toiziko ve tsy mamaly ianao dia valiko.
Tafio-drivotra fahatelo, tafio-drivotry ny famerenana ny zavatra very. Tempête de la restauration. Misy fakapana amalifaty tadiavin'io tafio-drivotra io andringanana anao. Le voalohany fafoanana, le faharoa fahafenoana, le fahatelo verina amiloniny. Ito zany a ohatrany hoe anare zany io e Josefa zao rehefa tena le lamina daholo amin'izay tampotampoka teo nentin'Andriamanitra teo aminy amin'izay ny rahalahiny dia seky tsy zakany kely vakio tsara le teny fa ohatrany nisy kelitra seka tsy nazaka toy Andriamanitra hoe zay le mila tsaboana. Nisaorana an Jesosy rehefa tafaverina teo amin'ireo rahalahin'ireo tsy nahamaly faty izy. Tena akaikinao tandremo mahamaly faty hoe Joba nasain'Andriamanitra nivavaka ho an'ilay sakaizany izay nikarakarainy sy netohany sy nivatsiny nefa nivadika taminy sady naneso azy fa tsy mba nesony tahaka ny nataony. Raha tokony ho izy zany tokony zao teneny Joba ka tsy hita moa izy tiry zalafa dia hozy le fomba fiteny ninona tianareo ataon'ny olona nareo dia mba ataovy aminy ka nataonareo tamiko izy dia mijoro tao fitaovan'Andriamanitra tanteraka nisy ao ataoko aminareo zany le izy. Fa izy Joba ay za raha restauré mba afaka indray manohy ny asa-panasoavako ny rehetra. Rehefa restauré ny fiainan'i Josefa tsy nasiany vengeance ny rahalahiny. Rehefa restauré ny fiainan'i Job tsy nasiany vengeance ny sakaizany. Rehefa restauré nitsangana tamin'ny maty Jesosy tsy nasiany vengeance tany amin'ny Hérode, Kaifa, Pilato, Petera, Tomasy reny mihitsy ary merany maika natonony dia tsy mifelahany fa natoriny tanany fotsiny. Izy tsy teny tamin'ny Tomasy io tsy minty tsy zany nataon'i Jesosy ozy izy jereo ny tanako izy izy azafata ataoko izy mba ho azonareo hoe le réaction anao hita ndray tsy mety. Réaction de Jesosy jereo ny tanako aza isan'izay tsy mino niatrika tafio-drivotry ny restauration koa Jesosy fa nijoro izy mbola mifikitra tamin'Andriamanitra nanao ny sitrapo n'Andriamanitra tsy nahamaly faty Jesosy. Androany maraina misy olona tian'Andriamanitra ajoro tsy ho laviny tafio-drivotra ao anatin'ny fiarahana amin'Andriamanitra fa izy safidy hifikitra amin'Andriamanitra ary anao mandrakariva ny sitrapo n'Andriamanitra mety ho feno ny zavatra rehetra manao ny sitrapon'Andriamanitra ianao. Misy fotoana mety misedra tampoka kely le fahafoanana manao ny sitrapon'Andriamanitra ianao. Ho avy ny fotoana restauré ho apetraka Andriamanitra eo amin'ilay toeram-pandresy ianao hiatrika an'le nanadroadro anao dia tsy tian'Andriamanitra ilay ho faly. Hitanao zao mivokatra mivavaka. Raha vao izay no tianao atao dia tsy ataon'Andriamanitra indray le izy. Raha vao hitan'Andriamanitra zao hoe somary ohatra mangidingidy Josefa dia hoe anlaisany ny ale dia anany retour. Ny andrasan'Andriamanitra zao dia hoe anareo ny ale fa atsika miaraka ny loya. Alléluia. Misy réaction tokony hositrany no matoa Andriamanitra zany zao miteny an'izany dia zao misy amintsika reto zao ao anatin'ny tafio-drivotra le fahafoanana ohatrany izay atao eta mivavaka paster dia paster efa mivavaka zany akely izy ke tempête. Safady fa misafosafo ny sisa voly izay misy teneno akaikinao mifikira amin'i Jesosy hoe aza taitra amin'ilay fahafoanana hoe mifikira amin'i Jesosy hoe aza variana amin'ilay fahafenoana hoe mifikira amin'i Jesosy hoe fa ho avy Andriamanitra merina amin'ny loniny hoe aza mamaly faty hoe matoa zany leson zany omeny isy restauration enjana be ato isy fa ny fonao ty novomboatra fa tsy hoe mitranga le restauration dia enao indray ny soavaly tapaky fifampisamborona eto fanatrehan'Andriamanitra eto efa lasaiza amin'izy manomana programme maly faty amin'izy lesony ety efa mitosatosaka. Halleluja. Rehefa tonga eo aminao le olona nanao ratsy valy soa. Efa niainana zany mety tsy azo tantarain'andro avy efa niainana zany asain'Andriamanitra trehanao le izy olona tena fa ozy Andriamanitra hoe soa asio soa valio soa naka ny akanjonao omeo ny lambanao fa tsy hoe sevavery ny akanjonao
Zafady mangadidindreny eto aloha eto fo. Tandre amin'ny esprit de vengeance. Ary ny tena problème dia isika nijery kung fu tamin'ny mbola kely. Tena iny film iny dia nivoaka ny vidéo tamin'izaho moa zany tena tsy nanana dia makeny ny vidéo hoe jery vitaka. Avo mijery ohatran'ny ianao rinona no entraînement tany amin'ny Saoline firitaona. Io ianao nijery film adiny roa fa nipasse l'esprit de vengeance. Sy ny akabeazan'le film na arts martiaux tsy hoe ny kung fu ihany fa ny arts martiaux rehetra dia presque mivoya famaliana vady. Neny Jesosy reriny hoe vavao amin'ny fahavalo. Tsofy rano izy. Valy eo soa izy. Zay mahatonga antsika mila manafoana ny any anaty tsy mety mba ho fenona le avy amin'Andriamanitra mety. Tandremo zavatra jereny masonao. Raha ohatrany hoe jerenireny ianao reto film reto jerena manomboka androany Joseph le retour zay zao jerevana. Manomboka Genesis 37 misy an'izay film zay. Misy épisode be dehibe izy. Épisode katrany amin'ny saison Genèse 51. Mampitebiteby io tantara io fa tsara fefara. Dia misy film anankiray koa tiako jerevanao Job. Dia jareo tantaram-piainana sy ny fiafarany fa indrindraindrindra tantaran'i Jesosy. Fa Jesosy ary mbola tsy nitsangana tamin'ny maty, mbola vao andeha ho faty dia efa nomeny sady fa melan-keloka. Zay le modely apetraka Andriamanitra. Misy zavatra tiana Andriamanitra hositranina ao anatsika tandremo Sao. Ho voasarikitry ny tafio-drivotsika ka hanohatra an'Andriamanitra satria miatrika fahafoanana na anadino an'Andriamanitra satria misitraka fahafenona. Samy manana ny problema zany ny manana sy ny tsy manana. Ianao zany zay mieritreritra ataona mora tompo fa dia zay tsy manana ihany tia voasedra. Androany mivalan'izay tsy manana ihany ny voasedra fa ny manana koa voasedra eo amin'izay degré misy azy ary mitovy le fanontaniana hisaraka sa tsy hisaraka. Atao mazava tsara sao dia tsy voatonona le tsia hisaraka fitonono tsara hisaraka sa tsy hisaraka. Sy fitanina mihitsy hisaraka sa tsy hisaraka tsy hisaraka amin'izay. Atao mitesa fampotina sady misy ragasy misy rapy misy ny rehetra aza matahotra ianao misy bagasy. Alleluia. Voarantsika ve lesona androany ao amin'ny fiombonana ianao no afaka mifeny fonao tsy hisaraka intsony amin'i Jesosy satria principe anankiray ao amin'ny communion aza vela hisy zavatra mitranga ampisaraka anao amin'Andriamanitra. Dia para vao maraina zany dia tompo zay mitranga androany dia hisaoraka anao, zay tsy mitranga androany dia hisaoraka anao, fa ny androaniko kosa hiarahako aminao. Dia afaka asianao kely hoe ianao ve mba tia hiaraka amiko? Dia izao mivaliny indro izao ombanao mandrakariva ambara-patonga amin'ny vatam-peran'izao tontolo izao mitsangana miazava fefa tonga ny fahazavanao. Alleluia. Sa amena sa hosana zany milay zay sisany ava fantaninao dia hoeto anatrehan'Andriamanitra ny fonao, hoeto anatrehan'i Jesosy ianao. Tsy tonga eto aminany hoe sedra fahafiry ianao amin'ilay tafio-drivotra fa ianao mahafantatra izy ianao ary aiza ho aiza ny dingana hitondran'Andriamanitra anao. Hoeto anatrehan'i Jesosy ny fonao avy amin'ilay fahamarinan'ny tenina manginy antsika. Zavatra anankiray ny réaction andrasan'i Jesosy ianao tsy hiala aminy. Tenenao amin'ny tompo hoe Jesosy ampio tsy te hiala aminao ninonina mitranga eo dia ampaheresy sy ampahatan'izao ny toem-panahany anaty mba ho tsaroko izany lesony izany fa hay tokoa kay tsy maintsy isy ny tafio-drivotra fa tsy natao hiala aminao, tsy natao hisaraka aminao zay. Raha tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy dia misaotra trany misaotra fa nampatsiahivinao androany tamin'ny fampaherezana ny lalana lalovan'ny olona ao anatin'ny fiarahana aminao. Misaotra ny amin'ny communion fa ny fiombonana dia maika mampifikitra anay tena hiraikitra aminao, tsy hisaraka aminao. Misaotra ny amin'izany lesona izany ary mahatsiaro ambavaka ny zanakao rehetra misy aminay reto miatrika ny tafio-drivotry ny fahafoanana. Tsy mora le izy Jesosy kanefa misaotra fa ianao ny mampahery, ianao ny manangana ary ianao ny mampifikitra anay aminao. Misy ankiho eto miatrika ny tafio-drivotry ny fahafenona
tena mandeha mirolona daholo ny zavatra rehetra nefa eo ianao ty ahitany olona ihany koa tsy ala aminao na hisaraka aminao raha aminaran'i Jesosy misy aminay eto ihany koa efa miaina an'ilay tafio-drivotra ny restauration arovo zay tompo mba tsy ho tratiny esprit de vengeance ary raha hitranga le fanomerenanao milon'ny ny zavatra tsara be dehibe mety very teo amin'ny fiainanay atoato dia hiambiny izay mba tsy ho latsaka na hijabaka ao anatin'ny fakapanahy ampalahelo anao ka hamaly faty ny olona mety nanao tsy mety fa zany rehetra zany dia tokony hiara-hiasa soa satria famonjena no antony finoanay tsarovo za rehetra miatrika Jesosy tsy ho kivy tsy ho ketraka tsy ho isan'izay mihemotra tsy angatsika amantatra kosa izy fa hay valan'izay fanontanian'izay dia ny any anatinay misokatra hoe tompo tsy ala aminao zay tsy saraka aminao zay tsy analavitra anao zay dia Jesosy tsarovo ty fotoana marainy ty anangananao indray anasitrananao ampaherezanao anatin'izany nefa dia mino zay fa ianao le manomana ny tsara manomana ny mihoatra manomana ny lafatra manomana ny fahasoavana avy amin'izay efa niaretanao anay vangio ny tsirairay vangio ny isa-tokantrano vangio ny ara-pahasalamana vangio ny fianarany ankizy na fianarany zafikely na fianarany izay mbola tonga eto ny asa mandrarà ny fianam-panahy ny fianam-panompona mety misy tsy voatonona fa Jesosy eo tsarovy amin'izao marin vaovao zao indray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta amen. Zay rehetra hijoro amin'ny tafio-drivotra misy eo amin'ny fiainany aoka izy hitehaka mafy tsara ho an'i Jesosy satria tsy hiala amin'ny Jesosy. Amen. Maza ho toerana ary dia anao fanatitra mpifaliantsika amin'ny firaviravona, amin'ny finoana, amin'ny fanantenana, amin'ny fitiavana. Alleluia. Raha sendra tsy afaka manao ianao dia mangata amin'ny Jesosy fa omen'Andriamanitra ianao mba afaka anao amin'ny fotoanany. Amen. Ohatra anao ihany izay tamin'izany koa nisy fotoana dia mba misy koa fotoana. Alleluia. Hitantsika Jesosy programantsika eto anatin'ny asa fanompoana dia zoma hariva etsy amin'ny trampokon'olona azadiny fa efa miverina io fotoana io atao visany mavitrika ianao atao visany aka za pasteur ilay sabotsy nefa rassuré koa sady rassuré ny sabotsy ny rassuré koa ny zoma. Amen. Dia ny sabotsy moa zany mazava ho azy any amin'ny centre eny bypass amin'ny valy sasany ataovy misy etaeta foana any anaty tena akaikinao ninona tafio-drivotra hoe aiza maika ampitsahatra ny tafio-drivotra hoe Jesosy mpanjinina hoe miara amin'ny Jesosy hoe aza misaraka amin'ny Jesosy hoe amen. Manasana hitsangana dia anofa fatanantsika ry saotra an'Andriamanitra ny amin'ny fotoanantsika andro maraina saotra ray amin'ny anaran'i Jesosy fa nitahinao sy novanginao zay tamin'ny alalan'ny teny fiainana saotra ny amin'ny vérité biblika manafaka ny tsy ho andevo saotra fa mampahery ianao manasitrana manangana indray manamboatra saotra fa mampiomana anay ianao tena mampiomana ianao zay tokoa le hoe velaripona ny fandrika rehefa hitany vorona dia misaotra tompo fa misy zavatra be dehibe zany zao manomboka mihafantatray ary ankasitrahanay ny fotoana andro maraina saotra ny amin'ny fanatrehanao niaraka taminay saotra ny amin'ny fampiasanao mpanomponao tsiraray avy saotra ny amin'ny teny zay omenao saotra ny amin'ny famanginao ny fo ny fianam-panahy ny momba na ray manontolo dia anomezany voninahitra anao mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona masina sy manan-kely avy Nazareta amen. Tonoana sy tsofina rano eo amin'ny fiainanao ny fataterahany fijoroanao amin'ny anaran'i Jesosy tsy saraka amin'Andriamanitra mahita amin'ny anaran'i Jesosy fa ninina mety hoendrika isehony tafio-drivotra mety misy ianao sy izay mety hitranga ahita ny fijoroanao Andriamanitra ary izay fijoroana izay ho voatahiry amin'ny anaran'i Jesosy tafavoaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy mandehana tsofina rano ho volana mois de juin feno voninahitr'Andriamanitra ndana mikarakara sy vita fikarakarana omeo voninahitra Andriamanitra ny amin'izay tanteraka raha misy tanteraka omeo voninahitra foana koa Andriamanitra fa tsy iny zany le fotoana fa mbola misy le fotoana tsara kokoa ny tompo ny famatsiana hiasa eo amin'ny fiainanao ny tompo ny fanasitrahana hamangy amin'ny fiainanao ny tompo ny famerenana amin'ny laoniny hiasa eo amin'ny tokantranonao zay rehetra mahakasika anao mahery ianao matanjaka ianao salama ianao mety tsara ny fianam-panahy miaina communion tsara manomboka mianatra ihany koa miaina union iray amin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta amen. Zareo no fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao ary ny fahasoavan'Andriamanitra no maty izao anareo amen dia amen.